Mirahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana indray no anorana anao ary mety ho toetry ny andro any 3 andro manaraka, izany hoe ny zoma, sabotsy ka hatramin'ny alahady ho avy izao. Ao anatin'izay ary dia tsara manamarika fa miverina indray aloha andrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny ao anatin'ny 3 andro manaraka ny tsiokan'ny talio, izany hoe Azo varatra izany ny oram-baratra misokitokoka ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy ho an'ny 3 andro manaraka. Aty amin'iny farany atsimon'ny Nosy iny no saika ho maina amin'ny ankapobeny raha ny 3 andro manaraka izay no resahana. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany mahakasika ny mety ho toetry ny andro. Ho an'ny rahampitso maraina dia misy sisan'orana tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsinanana, Vatovavy ary ny faritra Fitovinany. Torak'izany ihany koa dia misy orana tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky ny Faritra Sofia sy Boeny aty, somary mandrahondrahona aty amin'ny afovoantany sy any amin'iny tapany avaratry ny Nosy manontolo iny fa dia hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Any tolakandro kosa indray araka ny natsidika teo dia hitoetra izany ny oram-baratra manerana ny Nosy, maimaina kosa aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana sy ny faritra Androy aty. Mahakasika ny tombatombana ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius no mafana indrindra aty amin'iny faritra afovoantany iny. Morontsiraka atsinanana kosa dia 30 ka hatramin'ny 34 ary dia manodidina ny 29 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Faritra Melaky no misy an'ny mafana indrindra ho an'ny rahampitso zoma, raha araka ny tantsika dia any Maintirano any. Tohiantsika hatrany, ho an'ny sabotsy kosa indray dia mbola mitoetra hatrany ny oram-baratra amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy ny tolakandro ankoatra ny aty amin'ny morontsiraky ny Ambatosoa sy Antalaha ary ny morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana, Anosy, Androy. Mahakasika ny maripana ho an'ny sabotsy aloha dia mbola manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 hatrany ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia 30 ka hatramin'ny 35 somary mafampana Aty amin'ny Taolagnaro sy ny faritra Boeny aty tafakatra hatramin'ny 35 degré celsius izany ny mafana indrindra raha toa ka mihoatra ny 30 kosa amin'iny morontsiraka andrefan'ny Nosy manontolo iny. Amaranana ny mety ho toetry ny andro ho an'ny alahady kosa dia miverina hatrany misy ny oram-baratra ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy. Ny tendrony atsimo sisa no maina izany hoe fandimby ny rahona sy masoandro aty amin'ny farany farany atsimon'ny atsimo andrefana Androy sy ny faritra Anosy. Any maripana kosa indray dia manodidina ny 27 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny afovoantany, 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana, manodidina ny 26 ka hatramin'ny 34 degré celsius ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Aty amin'ny afovoany andrefana no somary misy fidinana misongadina vokatr'izay orana izay hatrany aloha raha ny tombatombana hatrany. Ny mafana indrindra kosa manerana ny Nosy dia any amin'iny tendrony avaratra iny sy avaratra atsinanan'ny Nosy iny manodidina ny 35 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.